Nanapa-kevitra ny handray andraikitra amin'ny fanarenana ny fefiloha iharan'ny fahavakisana ao anatin'ny distrikan'Avaradrano ny Gasy Sangany. Mazava ho azy, hetsika sosialy ity nataon-dry zareo ity. Ravaka Randriamanalina, Mamy Rasamoel. Gony maherin'ny 1000 avy amin'ny fikambanana Gasy Sangany no nofenoin'ny fokonolona fasika nakambana tamin'ny bainga, natao tanamaro. Miandahy miambavy ireo fokonolona tantsaha eto Ambohimangakely mahatsiaro ho voakasiky ny fahavakisana izao fefiloha izao. 80 isan-jaton'ny mponina no traboina isan-taona vokatry ny tondra-drano eto vokatry ny fahateren'ny lakandrano. Tombotsoanay vahoaka satria io ny iainanay, io ny ivelomanay ko. Sakafo io vary zany, io fambolena rehetra io, io ny ivelomanay eto zany no tena izy. Tsy maintsy hoe mila fanamboarana jusqu'à hatrany ambony any ka hatrany ambany any zany iny canal iny, hatrany amin'ny voany mankany amin'ny Tsopa any. Nitondra ny anjara birikiny hatrany ny Gasy sangany na dia amin'ny maha zanaka Avaradrano azy fotsiny aza. Miaina amin'ny fambolena sy fiompiana, mila zezika izy ireo, mila masomboly, mila ampiana izy ireo izany ka dia tonga izany tsika nitondra ny anjara birikiny. Fotoana izao hanarenana ny tanindrazana satria raha tsy misy handray andraikitra ary tsika dia iza no hanavotra an'ireo mpiara-monina? Ny tao amin'ny kaominina Fieferana sy Vilihazo kosa dia nojerena manokana ireo mpamboly ka zezika no nozaraina. Andrana miendrika fifaninanana ity satria mbola hanamarina ny fahombiazana na tsia ry zareo Guanamad mamokatra ny zezika. Ny voalohandohan'ny volana desambra moa izy ireo no hamaly ny hetahetan'ny tantsaha amin'izay masomboly ilain'izy ireo. Ny Gasy Sangany sy ny Guanamad no tompomarika amin'izao hetsika izao.